Ny hariva teo no nitanterahana ny fanolorana ny loka ho an'ny tsara vitana tao anatin'ilay lalao izay izany misaoma izay nikarakarain'ny fahitalavitra matevé ny onjam-peo MFM maniaraka tamin'ny gazety izay izany. Ramatoa Ramarson Marise Viviane no tsara vitana nahazo ny lelavola tao anatin'ity lalao ity aza dia no mitohy hatrany ny lalao isan'andro ary isaky ny herinandro no ataony fisarehana ho an'ny tsara vitana. Raha ntsika indray tato vaovao. Ramatoa Ramarson Marise Viviane izy no mpamaky ny gazety izay izany a, izy no mpandresy voalohany tamin'ilay lalao izay izany misaoma izay nikarakaraina manomboka tamin'ny herinandro iny. Avy hatrany angambany a dia atolotra anao na verina kely aloha hoe inona ilay fanontaniana napetraka izy nanaran'ny lehilahy mpanentana ny anatin'ny fandarana miranandro dia valim-pantaniana anankiroa no napetraka tamin'izay a namena safidy dia hoe tantelin'ireny Mianjanahary a Nainarivon dia Nainarivon moa izany io mpanohitra sy mpanentana ny fandarana miranandro eto Matevé isaky ny maraina io ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy. Izy izany no Ramatoa Ramarson Marise Viviane tonga dia atolotra anao angambany aloha ity loka ity a milohan'ny resantsika kely faly miarabanao a dia mirarosoa dia manantena foana mbola andray anjara sotra betsaka Ramatoa Marise Viviane ianao ve efa mpandray anjara foana ny lalao karakaraina ny eto Matevé ohatra na amin'ny gazety malaza? Efa mpandray anjara foana dia efa nisy nahazo nisy fotoana sasoaa tamin'ny poème première édition tamin'ny fo amoureux any nahazo voalohany fa tao anatin'la safidianana la poème fa tsyizay no nandrombaka ny loka akory. Ianao izany fa mampanaraka ny fandarana eto Matevé manaraka tsara. Izy ny tena mpanentana tena ankafizinao raha ny eo fandarana miranandro fa bi dia Nainarivon dia miaja izay delta izany e dia ny farany fihetsepolo na hoe ianao izany mpandresy voalohany angany mbola izy maro be aorinanao faly dia faly mandray ny loka dia manentana antsika rehetrarehetra andray anjara dia hery amaky ny gazety izay izany fa mahafinaritra be natao amin'ny groupe Matevé. Misaotra anao ary dia mbola manantena anao ny andray anjara sy ny ahazo ihany koa marena koa fa dia manomboka amin'ny herinandro iny izany a tamin'ny tenarity moa efa nandeha ny fanontaniana efa mipetraka fa manomboka amin'ny herinandro iny dia ampiakaritsika indray ny loka satria dia tafakatra tamin'ny hatramin'ny telo hetsy ariary indray no loka omena izay mivoaka mandresa amin'io lalao izay izany misaoma manomboka amin'ny herinandro io.